Fanjava vaovao. Nosoratandra Marisandratana Richard Marie Marcel na Ibila. Ovy aloha amin'ny Louise Ravelsoa, Iarmampionina, Nanja. Miaraka amin'ny Ralala sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandrindra raha teknika. Aro. Leo ary fanjava. Tena leo leo anao Vinona ary ty leo be dia be ty e. Sao dia teniteny foana amin'ny farany. Ka leo sitofoka tanteraka anao e. Tsy mahatakatra ninninina mihitsy. Omeo nono ary aloha Jereo amin'izany moko. Mikisatany fa maletrana ny mijery anao azy. Fa za nefa naninona anao e. Leo e. Mba te hitovy amin'ny vadin'olona rehetra. Mba te hibikabika sy hetsena matetika ohatran'ny vehivavy rehetra. Nefa aiza? Iaina. Efa mba miezaka manao an'izay faraheri kokoa ange ampifaliana anao e. Efa miafy amin'ireo akanjo vitsivitsy ireo fa ny vola mivaingana izay azo efa omena anao daholo anaovanao sitrapo. Dia mbola inona ihany ary no ataoko eo e. Ka tsy ampy e. Sady izany koa isan'ny makaleo Ny lehilahin'olona mibikabika sy miaingo tsara daholo isan'andro. Indrindra rehefa mivoaka. Nefa ny ianao dia akanjo efa hitan'ny olona matetika foana. Menatra na miaraka aminao aza indraindray. Ka inona ary no ataoko eo kosa aminao e. Tsy afaka ny andoha-danitra. Rehefa madio sy mahavita mividy ho anao dia izay ny fifaliako. Sady tsy afaka ny faninana amin'ny zanak'olona manan-katao fa ny mahasoa aloha vao ny mahafinaritra. Efa impiry averiko aminao foana ary izany malala. Izany foana. Mahasoa e. Nefa aiza zao? Mareta kely le tsy fahanana ny soa malala. Kely sisa ary fitiavako dia ho tonga ny fandraisena. Efa ela ny nahenoko an'izany e. Leo tsy mahandry an'izany tsony fa leo handeha. Eo ianao sy ny fahantranao. Fa ho aiza amin'ity andro alina nefa ianao e. Esao saina eo e. Zany moa malala. Andeha any amin'izay hitako fa mahavita mampiadana rangaty Fa tsy efa manao an'izay rehetra hiadananao kosa ve ato e. Ny raharaha rehetra efa zany manao azy fe ianao eo ambody finday fotsiny dia mbola inona ihany ary e. Tsy mirarahan'izany e. Sady za koa leo matory eo ambony sesikodory fa hitady malemilemy edanana. Malala. Miangavy anao aza mandeha izany ho mifona moa hiezaka anao an'izay faraheriko e. Efa tara loatra rangaty Mialahy ianao andehanako fa sasamiandry amin'ny fiadanana. Tsy mahazo mivoaka eo izany ianao e. Raha maninona amin'ity andro alina ity ihany ianao dia ahoana? Tsy aferanao izany rangaty Mialahy ianao andehanako Tsy mahazo mandeha izany ianao. Mialahy ianao Tsy misy mahazo mandeha izany eto vadiko ianao dia arovako. Ary rehefa tsy azo tenenina mora ary dia iny tatazo. Kay! Maty hafananako e. Fa nahoana kosa ry ainany dia mamely mafy any amin'ny faritra analanjorofo koa any ianao Izany ny alehany rehefa tsy azo tenenina tsotra ka. Iny any lasa fa eo ianao sy ny fahantranao. Iaina vonjeo. Ry lanitro. Inona reno ataoko ampidiana sy ampiadanana ny malalako tena tiako indrindriny ho aiza tsony raha tsy misy an'iny. Tena andeha hindrana volany amin'ny ara-panarivo indray aloha nama. Na dia be zanany aza dia omena azy ihany ny tany ketsaray. Tiako loatra mantsy malalako iny ka tsy ho fotro lasa ny rivotra fotsiny ny ezaka nataoko hatrizay. Ody rapanana! Ody!
Tena sambatra marina rangamo mpanambola fa zao ve dia mbola tsy mifoy ihany nefa efa atoandro be zao le aza. Iza koa zany tsy mahalala fomba manakorotana fahasambaran'olona vao marain'izany. Ody ngandrina! Zany angery sery mba jereo kely fa makarenina. Za tena mbola reraky ny kilalao alina ka mitsangana eto. Lazao hoe tsy eo izy. Ary to iaina fa hoana zao? Inona no ataonao ato? Asa Valio aho manao inona ato vao maraina ianao? tsy misy idiranao zany rangaty a. Andrekako sady to sery vetakely fotsiny koa zany anaovanao zany e. Tsy rarahanao zany fandana mandeha angy. Iaina, dia tena hoe aty mihitsy ve ianao no milafika? Dia tena hoe rapanana mihitsy koa ve? Tsy aferanao zany e, ny lalanao zorona ho Tsy manaiky amin'izao kosa. dia aninona nefa ianao e? Aiza le antitra be kibo vokin'ny taiparaka iny? Aiza lahateo le anto-dozy ty aiza Tsy la? ao izy fa lasa ianao mandeha any ho Tsy ao ahoana fa sokafy ty varavaran'ity idirako e. lasa ianao mandeha any ho fa ianao ve tsy mahalala teny gasy e? Tsy misy miala zany eto raha tsy hitako le voay antitra be iny e. Tsy mahay teny gasy ve le vendranyity sa te hiakatra indray ny adikile? Ataovy izay ataonao fa tsy misy hoe mandeha zany eo fa sokafy fotsiny ty idirako e. Tsoko vonjeo lazaiko fa mpangalatra eo le mahantra kely ty ataovy eo ihany. Tsy mirarahana zany aranga fa rehefa tsy azoko tenenina moramora ianao dia dakako ty Maty Inona zao e? Fa misy inona ki chéri mon amour quoi? Fa sérisérial ninona moa e Ary toleko sola tsy ampy ampompo ty. Finona moa ty ataony lahy tsy mahalala fomba miditra keriny ty fotsiny? Nataonao inona tato moa ny vadiko? Fa tsy henony sofina mitapelaka be any laha oatra ny elefanty io ve le teniko teo e? Nataoko chéri le ty fa inona ndray Ahoana tsara? Efa zany le ty e. Sa ialahy tsy maheno tsara rehefa sabotsy? Sa tsy etsy ny zezika taitsofina? Maninona tsara hoe ry le anto-doza tsy vaniny ty? Zany le ty e. Avy nanao zoma magnifika zao zay fa tsy oatra ny any amin'ny laha zoma manalika. Ahoana zany ry aina? Aza vao tsara aloha fa tsy mino efa zany eninao zany izy kinona tsony no mbola zavaiko amin'izany e? Teneno aho hoe nofo daholo zao. Tsy manofo zany alahy fa tsy hitan'io masomborondolo ny lamena ny fisoroaka taio ve zao e. Efa porofo mazavy zao fa efa sambatra izy. Avy ny sambatra zao zay. Ny tetiny abakabaka sy ny lanitra fa fito ary ny paradisa rehetra iny. Mangilina ary le anto-doza tsy manjary ty Antitra le ty fa mampitapiny ankiziny la. Dada be Noely mety amin'io tarehala miketrona be io ry le ratsy be mangozozo oatra ny lelo morotsolozy ty Dada be Noely fa naka ny kilalao tsy fony lako. Ndiana lopasoa io tarehala oatra ny taratasy avy naforoporotra io vao miresaka amiko fa marikoriko be. Sady be lavadavaka be oatra ny lalam-pirenena. Bogosité le sy efa tsy lamody fa ny papasosy zao ny mampiodiody mavidy pizza sady tompony boby. Neny lana mofakondro ary mbola trosainy etsy amin'ny lody. Ko raha tsy paiso izy ko. Mbola ho avy amin'ny lany tsy mety mpanararoatra ny madinika Ny fiainako ary zao ny vao maika mety tsara lesy nahazo an'ity piso masisy kely tiako. Sahoana-ky princesse kely ny dada. Ie mbola hanody alany alaheloko Lana lesy ny vilona laina fa aza mirediredy ao Aleo aloha ny banda mba hisitraka kely an'izao anjely mafatifaty kely zao. De tonga de jinjao koa io volony lahy oatra ny vorovorokeny io. Mbola ho kapaiko amin'ity antsom-bily ty io loha laha oatra amin'ny brocoli manidiny io ry le be taiparaky maimbo vava be ty Lasy alahy mivoaka ny tranoko so etsoko quartier mobile eo miteny azay Tsy vanina ranganareo indrindra fa ianao ry aina. Dia zao ve mba valin'ezaka rehetra nataoko taminao hatrizay
andao fa boribory ty tany ty e. lasy alahy mandeha ano afa tsy menomenona oatra ny lalomanga eo. Ny laify ny lavy eny tsy mety de ny olona mifoty. Lasa koa e, fa mbola ho tsaronao a ny ray andro andro le taranaka evy tena tsy napotsiko hoe niompomena ranaka ihatra zay ely zay. Andana koa fa no misaraka amin'ny lehilahy tsy manam-bola nga mampitomany e. Eno akiry manjakely kokoa. Mbola anenenanao zany ray andro any e. Tsy riry anaty arefony aty, tsy maty fa matory. Ampilezery le poeta kely be fihetseham-po fa mindana am'izay e. De mba katonon'oro io varavarana io fa mbola hifankaty be zahay. Iaina ho a. Inona ny vazavazan'le mitapy-latiny anaraka ty andalam-be ty? Iaina, mifona. Andao moa ody am'izay fa aza manao an'io e. Maninona tsara? Zano a malala. Andao ody fa malahelo anao na ikanokelitsika. Mamelanao koa. So de efa mivika ary le rangahy ty. Ody ody. Ody ampijaly tena sa ofikisana tapakibo? Andao fa ezaka anao an'izay faraheri koa malala ampiadanana anao a. Mirediredy. Olona efa any paradisa ve rangahy ty de hiverina any amin'ny afo be indray a? Any a mihinana an'izay laniko, mahazo izay tiako, tsy miafiafy na de kely azy. Princesse kelin-drapanana. Ary aiza amin'izany ianao? Ka inona? Karoty sy katsaka isan'andro? Sady zao sahady ve nefa aizy ty vavabe? Tao anatin'ny forany mafana fotsiny rerendry vady tiako a, fa mifona aminao a. Ndaotsika ody piso a. Ao ianao fa vadivady inona e? Sady aza mifanapisopiso fa mamenatr'olona. Malala, tsy misy mamenatra izay vita tany. Efa mamela de aleo zany ho any e. Fa raha vonina iova de andao mandrosoa. Mbola ity a tena andray anao amin'ny fo. Efa ninikona levony ireo lasa ratsy taloha. Ao ianao fa tsy miteniteny foana eo rery fanjava. Ny tsika efa ranoraraka. Eny e, efa ranoraraka ngeny lasa e. Tsy azo rofiny intsony. Fa no avy nde raha mikasa. Petrakitsika amin'ny ombony. Vonina ny anio ny amela raha vonina koa ianao ny iova. Ireo natsangana hatry ny ela tsy avela homay oatra ny rova. Fa ianao ve tsy mahiteny gasy e? Efa may hoa, efa may, efa levona. Tiako a, efa nalevoko angeny ditranao e. Tsy ho tsaroko na de iray. Raha manaiky ianao fa olom-baovao ho endry sy hanaja tena amin'izay. Matoa mbola miala menina. Marary fa tsy nanaiky ilovika. Maratra ny fo fa tsy afenina. Fa za tsy hamelanao potika. Ka za tsy milanao tsono a. Efa maty ny fitiavako anao fa efa nisy namono ny afo ny redareda taloha. Sady erreur de débutant koa ny areny e. Amour de jeunesse fa miala tsiny. Le manontay parakin-drapanana ve? Tsy mino kosa raha zany na fahaty azy na de afo mololo aza ny tao e. Tsy rahanao zany fa lasa ianao mandeha any e. Malala, raha toka mbola misy pitika avo kely de andao fa vonina andray siara amelina azy indray. Vonina ny aritra nanoratraina sy efa may. Tsy ahatsiaro izay setroka lasa taloha mampirotsatra ny maso. Fa hifanohana amin'ny sarotra sy ny sopatry ny ankazo. Tsy ahatsiaro an'ireo laza izay nandratra. Vonina anarina anao a tsy andatsa, tsy hijery ireo ratsy natao tamiko. Fa nanohana anao olo-mamiko. Izay olom-baovao ankehitriny. Ka ahoana raha afaka fa sasamiandro anao ny foko. Andraso eo Paoly. Raha mandroso Madagasikara dia miverina ny fo miaraka amin'ny dadabe Ratsiraka ny fitiavako anao.
Nylasa rehefa nanenenana. Mbola miandry anao ny akany mahandra antsika rolom-baovao ako le tiako indrindra. Aleo ny lasa rehetra ho any raha sitraka ao fa efa navelako izany. Ndetsika hiova ho vaovao. Andao moa hoe vonona ny andray sy anarina anao amin'ny fo madio tsy misy lonilony Fa nga izy ty terena raha nga ty mba hainao andehanako fa tonga amin'ny fiaram-badiko akahy mirediredy. Fitiavako mifona moa aza sombaina solotony antsony ny vatanao fa malahelo ange Andriamanitra sy ny fanahinao ndao mohodiny eny enao nge sisa no andrazana fefa sasamiandro ny fo vaovao mamely iaina ho virena. Atray, ary izy koa tia dalala manaka an'eo voandalany ty Tena mbola le fanjava mitapy indray io. Inona natao raha eo le kozatina tsy saina fanao ranomeny ty fa melangana ne. Aiza laha teo avo eo anatin'io camion voay antitra be ohatra lahy io ny vadiko ry le potsy misarony ty vo mialy eto Fa le ty ve tsy nazaka voniny santoany taimboraka indray ty foana fa reny tsy mampidepra. Raha endre lahy dia izay ampivoaka ny zezika taiparaky miangona ao anatin'io kiboko sovotra voka lahelon'olona io atao fa tsy mivadin'olona mangalany Fa ela ty ve fa leo ny miaina sa tsy mazaka vidim-piainana ary le taolana kely fatao silamangany ty atao lava tsy hialy eto na voaka lamora ny vadiko na ahitsako daholo ireo ambina nify la arc-en-ciel be tsy miborosy fitaony ireo Inona tsara? Ataovy ao anatin'io lohakely la ohatran'ny tataviako soa io fa tsy misy dikany amiko ny mamono any lafa matototra mifatina alika aza ny akelezako le tsy nijerena fa ny angovo entiko ry lay maimbo rezatry ny alahelon'ny olona ty kerta zanona ny aty fa janjanona ay ely zany fa rehefa tsy hialy ela dia tero ary jereny zany mahaboto an'lahy zany ary hoe oka lesy dada oka aloha hafa sao dia ampidi-dozy eo. ao ianao fa mitady ty dia ampahalalako tsara Oka moa malala. Fa inona koa ty mahazo anao sa ianao mbola malahelo an'io taolam-pifika tsisy tsoky io Tsy zany fa ataon'ny olona fitsaram-bahoaka eto angentsika raha sanatry eo ka le ritsy inona oatra amin'ny tatabeko sady tsy misy olona tahorako izany eto na ny fanjakany eto ary izany tsy misolelaka amiko inona miraraiko izay vahoaka tamba amin'ny vohitra kely kanoso reo Oka moa tena mba miangavy anao fa tsy tiako iosondrazo vola tatelontsika izao. Ka say vo mialy eo ary io taolapaty mandehandeha io fa ely zany aiza lahy teo voay lahy hitana zany mouvement de paika laza maninona tsara ho hitan'ny lakely eo ary aty amin'ny paky alano anao krismasy Ry fanjava mialahy ianao teo fazabe sinema eo mba manala tsiana raha nga ty iaina andao ody fa zilozanao mangatsika nge ny akantsika mikisah ianao teo fa teo faty ve ianao tsy hitako izay ando aliany tony eo lehilahy mohaka mba efa tsy misy adananay iaina tsy mahazo mandeha zany enao rehefa tsy alamana fa nisaky telo ary lahy dia mampamamy fa dia ho totokenao ambany kodaranao isa 2 3 Ianao ty dia tena manao tao foana mihitsy ry tovolahy fa ahoany raha tsy voasitony koko teo angambany ianao dia tsy haiko intsony izay nazo anao fa efa tany ambany rangilahy ohatr'izay iverinao fa hitsitsitsy ianao mantsy rapanarivo olona biby toetra tsy mba manana fomangoraka ange iny olona amboniny lalàny ireny
Ka tsy tokony navotanareo aho fa navelanareo andao an'ity tany be setrasetra ity fa zany zao no mahatsara ahy. Aza dia mirediredy ry tovolahy, olona mbola manana ho avy mamiratra io ianao ko mamoy fotoy izany sahady. Efa simba tanteraka no aviko e. Potika aho. Fa ahoana e? Inona ny antony ilazanao an'izany? Lasany e. Inona ny lasany? Lasany mpanambola le olona tiako indrindra. Le nanakinako ny hoaviko sy nandaniako ny herim-poko antoana ny maro. Ay ve resaka fitiavany. Izao no lazaiko aminao ry tovolahy. Tsy sanatria manamaivana ny olanao. Raha resaka fisarahan'izany tsy vao ianao ny olona tojo voalohany an'izany fa efa tsy tambo isaina fa maheriza fotsiny dia hiatrako ny loha. Tena mafy loatra ka tsy zakako e. Ny ambany ihany no tsy laitra le kely tia fa rehefa miantra zaka ihany a. Izao no lazaiko anao a. Aleo andeha izay tsy tamana fa ny mandeha ihany ny vakivaky tongotra ary izay miseho azo katsaka ihany nandadizany tsara maso. Inona le tianao ambara fa tsy azoko tsara? Tsotra be. Rehefa tsy nanao ratsy fotsiny ianao a dia amboary ny saina. Zaza nge tena niezaka nanome ny tsara indrindra izay fara heriko e. Ka izay indrindra. Isy izany ny manangona vainafo ao tapindohany raha izany fa avela ho any. Ka inona ary ny ataoko e? Tia misy tononkary ny avelo mpanoratra. Tena mahafinaritra azy izay hoe mandriny any eritreritro ny laozana fa tsy nandao. Tsy hampahafiran'izay no leferiko tamin'ireo jaliko ianao. Za sy ny fiainana keliko no natakalonareo randram-bao. Ambety tenin'ny aveloko mbola hitady ny lalako ianao. Ataoko angamba fa misy andinianao azy tsara izay. Dia mety mbola afaka manantena azy ihany izay. Mino mbola sy fitiavana ihany ampony ihany fa azo lianto moriny fotsiny tamena amin'ny ravoravo izy. Tsy a, matoy izy nandao dia tady dio fa tsy tian'izany intsony ianao. Amboary ny saina fa aza mamita tena. Impito maizina izay ny volana ny alany aina teto fa indrisy tokoa fa adinino tanteraka ny zanaky ny tsy afaka. Voatafita ianao. Mirary soa nefa ho tahina tsy ho solavaka amin'izay atao. Nalevona ho andavaka ireo dina ny fanaovana sy ny loka mandramaty. Reny rehetrareny kay ampinga sy fitaovana fa afana radio lasa ndatay baraky. Ankehitriny ianao efa miaina mahafinaritra, miada-nano any. Tsy mba tsaroanao intsony ireo nirahana ny aritra, ny hafaliana sy tomany. Anzo ianao miaina mpilaminana, tsy malahelo akory. Za mifika ranomaso anaty fahanginana isan'andro tsy matory. Mahatsiaro dia misento le tovolahy sahirana aty an-tanin-drazana. Mivavaka ho anao isan'andro mba ho mirana na dia natsindry azana. Veloma ary malala, le tena tiako loatra nandao ny foko ty. Tsodrano sy someko dia telona sotra veloma hodory. Tompo, sendra-mpivarotra mangidy kosa ary le anjelim-piambona fa aiza ve dia mangidy sy mangeroka be toy izao foana ny fiainako e. Nesolana tamiko takatsiny le fitiavako izay lalipaka loatra, le tiako sy mamiko indrindra, le namozako ny rehetra nandritry ny taona maro. Radio Zao ny vadika sady lasa ny mpanambola ao anatin'ny ray ny mpimaso.
ny fiompiana lasan'ny mpangalatra, ny fambolena nisy nanao ankasoparana tsotro izao. Inona daholo re zao ry lanitro? Dia tsy mba misy mamy ho ahy mihitsy ve eto fa dia mangerika toy ny tangena foana e. Fa nahoana dia izaho koa no hiaran'izao zavatra mafy rehetra izao. Fa dia inona loatra ny ratsy nataoko e? Tompo, alaivo aho. Alaivo aho raha tsy ilainao intsony fa tsy takatro intsony ny vidina mangidy sy ny sevy omen'ny anjeliko diso adreso ho ahy e. Tena tapaka rangaha ny hevitro fa ametiko daholo ny ambom-pananana kely rehetra dia hiakatra ny arivo aho hitady asa hiary aho. Hialy eto aho fa mampitondra faisana loatra ty tanàny ity na dia tsy foko sy latsahan'ny tavoniko aza. Ety ataponam-botro ny sahady aty mitazana ny tanàny ry alavitra ery. Zarara hita sy amin'ity voamangiran-dratsy. Indrisy fa dia nilozako mbola mandry olona tokoa mantsy ianao ry tany tsy foko fa tsy tiako ny fanontaniana maro azo ahy isak'izay hifanena amin'ny olona. Indrindra moa fa ripitsikilo fiainan'olona ao a-Paimanga ao. Tena tiako loatra ianao ry tanin-drazako kanefa tsy maintsy ilozako na dia masina amiko aza fa Asana radio tena mafaitra loatra. Fa ny sofiko ve ny lalo-dalovana sa efa tontony manga azo fa toa misy feo hafahafa nge zany e? Tena tsy diso aho fa tena hafahafa. Izary izany e. Toa tsy ambadika itsy raha drika midoroboka be itsy raha ny tena fahenoko azy zany a. Asa toa feo am-behivavy a. Andraso hitsaitsaika moramora hoe fa tsy milamina zany a. Vehivavy inona ny akaty mangingina sy tezaka be ty amin'izao mangiran-dratsy izao? Io tokoa raha ny alary fanjava. Tena vehivavy lava volo be izany tazanina avy ato afara na dia mbola maizimaizina aza ny andro. Dia ho zazavavin-drano ve? Nefa aizy rano ity atapoka vony ity? Sa lolo vokatra amirenireny ve? Asana radio Nefa toa tsy mbola naheno an'izany teny an-tanàna draika. Tena matotory ty io na velo a. Dia ahoana re? Nefa ty tsy mivoaka sikara akory mba hoe androahana azy. Nefa raha hialy eto koa mety ho vonono fa efa nahita azy a. Ahoana re no atao ry lanitro? Aloranga zay ny atao a. Dia izay donany ihany alehany fa fiainana efa tsy anjary ty ihany koa. Aleo rehefa zay ny anjara dia zay zany e. Izy ianao io? Manontany anao ange a? Inona no ataonao eo a? Fona re tompoko, fona fa tsy anao tsony e. Inona no ataonao eo a sa mihevitry ny ampitahotra? Tsy tompoko.
tonga dia lazaiko aminao aloha fa tsy misy matahotra anao zany eto sao mihevitra ny ampitahotra. Mpanao délivrance matanjaka ny aty a. Tsy zany re tompoko. Ka inona fotsiny ary? Mitsangananao teo dia mitody moramora dia tandremo sao mahery fihetsika fa tonga dia alefako any ambondrombe a. Ka re tompoko, mivalo e. Mitody moramora ho aho. Mandra-panisako telo raha tsy teo. Ka re tompoko, mba iantrao re, tena mifony. Isa, roa, telo. Ohatray marina. Mbola tsy maninona kory aho dia efa daraboka amin'ny tany izy zany. Tena mila mailo lahy fa sao dia fandrika ty a. Kanefa ngia ohatrany tsy mihetsika intsony izany e. Nefa leo mitandrina ihany fa sao dia tony le hoe mpitroka rasy mpangala bomaso a. Andraso hoe anatonana moramora. Andriamanitro! Akanton'izay tovavy zany marina. Tena izay anjeliny tsy hitako marina mafy. Jereo ange zatom-bolony fa toy ny raozy mavokely vao nandalova tantelina dia somary tsy ampy rano azy e. Ny orony toy ny namboarina tamin'ny rahona mangatsaka nafarana tany am-paradisa. Ny endriny marirany rirana toy ny masina mariny. Ny volony nalaina tany amin'ny mpanjakany zazavavin-drano. Ny bika manontolo toy ny tefianjanahary mivantana mihitsy. Tena zanaty zavatra zato izy e. Asa re raha manahoana ny masony raha mihiratra eo e. Tsy ho toy ny mason'Andriamanitra mipitrapitra ve. Mampite hisambatra sahady eny amin'ny elobe tsy mipika marina. Fa zany aloha eo ihany fa lozako mitsiriritra tarehakaniny eto fotsiny nefa ohatrany tena torana marina ange izy zany fa tsy mivazivasy e. Sady misy maratra be koa zany tongon'izany fa aleo fihezina amin'ity akanjo atao anaty kitapo aty aloha. Zay kosa fa nahatsiaro ka. Efa nanahoana ianao zay ry tovavy? Fona re tompoko. Fona fa tsy anao tsony e. Mitonia aloha ianao fa tsy olon-dratsy ange akory. Tsy aninona anao ah. Anampy anao ary ny ataoko. Sany ve tompoko. Ie, olona sendra nandalo any nahitanao iny. Fa miala tsiny raha somary nampitahotra anao fa zaza ny tena natahotra dia ny any mody nataoko tonga loko. Sany ve sotra indrindra re tompoko. Fa tena reraka be ianao zany fa ty aloha ny rano sotroa dia reto ano e. Vatsikely ny entiko analalalalany reto. Ka ao re atao fa tena reraka ange ianao e. Sotra indrindra tompoko fa tena iraka Andriamanitra tokoa ianao a. Tena no heveriko fa mbola namany ihany koa. Fanjava aloha no anarako e. Ary ianao? Fary mahafantatra anao tompoko. Ny ahy kosa tatamo. Fary mahafantatra anao koa ary tovavy mahafatifaty sy tsara anarana be. Ianao koa dia mba manesoka. Hita kosa fa zany no marina e. Indrindra fa tazana tsara ato anaty mazava amin'izay le felany maty izaho. Tena hoe tatamo mahafinaritra mamelona vao maraina. Mambabo ny tantely sy ny voary manontolo. Ianao koa dia tena be filaza sy manao izay mahamenatra oka.
Ola mikorotana be zao ko mahafatifaty ahoana fa saiko mato hoe. Ianao koa izany. Hita fa izany no marina e. Izaho nge rehefa lady maraina ohatran'izao tsy mba mandainga izany e. Rehefa lady maraina ihany izany ianao no azo atokisana raha izany a. Tena sao dia mba mety namana ihany ary ianao ity fa mody fanina fotsiny eo e. Vazivazy kantsoko izany e. Fa hono marina ho aho. Fa namany ahoana aloha e. Naman'ireo olon-dratsy tsy vanina e. Tena vao maika tsy azoko sahala aminahatongavanao teto ihany izany ary tatamo fa mba hazavao tsara. Eny ary afa ho tantaraiko aminao no nahatonga toy izao. Avy any ambanivohitra Ambohipeno no misy anay. Mbola kely anefa izay dia efa nandao anay any amin'ny faritsy mifody dada sy neny. Maserasendra nandalo nanao tafika masina no nitsetra anay ka nitondra anay niakatra tany Antananarivo ary niakany no nitaiza avy eo. Mpianatra vao navita fianarana momba ny fambolena sy fiompiana ka vao vita ny fizarana asako dia nieritreritra ny hidina any amin'ny tanindrazanay mba hiary sy hivelona ary hizara ny traikefako ihany koa ho fampandrosoana ny tantsaha. Na dia mbola kely ary amantsiny ny alatany dia mbola marobe ny zavatra tsaroako ka nandrisika hitady ny tanindrazako sy hikarakara ny lovana velandreo nahitako masoandro. Dia ahoana no nahatonga anao taty kanefa nge raha ny fahalalako dia mbola dezaka lavitra be mialy eto izany e. Tao mbola mandeha tongotra andro vitsivitsy mialy eo Tanjonandriana aza hono. Rehefa teny an-dalana hiditra ny Ambohibato iny izay dia ahoana? Nisy jiolahy maro be nanakana ny taksi prosy nitondra anay ka norobainy avokoa ny mpandeha rehetra. Fa ny tena loza dia nalaindry zareo niaraka taminy aho ho vadin'ilay lehibe any ratsy tarehy feno olatrolatra be izay hono. Dia ahoana ary tatamo? Netindry zareo tany amin'ny toby fierentany akodaoda be tany aho. Dia nidiny tao amina efitra ray maizina be izay aho fa hoe mbola andeha zareo. Ka noho ny tonga avy any amin'izay ilay lehibe any marikorikotra amin'ny biby izay dia saika n'olana. Ndray kosa. Dia nanaovany tsy nety tao izany ianao? Tsy a. Fihinana no nitranga? Mody ny angolako teo dia nataoko tamin'ny fanaovana azy. Fanaovana azy ahoana ary tatamo fa vao maika tsy azoko a. Rehefa variana ny fiangolako iny dia nisontoniko sy nidakako mafy ny lakolosiny dia taraiko teo dia iny any lasa. Nisahotaka ny karoka sy nanenjika daholo ny namany dia izany naparatra be ny tongotra io. Ny venjivenjy tany anaty ala sy ny sisa tany ny alina dia nanaraka an'izay hitsy ny tongotra sy misy efenana fotsiny. Dia izao hitanao teto izao ny efa rano. Tena tsy mahampino indray izany ary tatamo a. Tena mideranao sy nierom-ponao aho fa tena mafy ianao. Izay nahatonga natahotra mafy ianao iny fa nataoko mbola namany koa ianao. Tena enjana izany marina. Aza matahotra intsony fa efa eto aho. Eto aho vonona niaro anao. Ho fanjava vonona nazava ny lalanao raha sitraka ao. Ny raha n'Andriamanitra hiaro ny fialan-tatamo mirana tsy ho simban'ny ratsy sy mpisopatra. Ary vonona moa ny aiko aho raha ilainy izany. Fanjava? Iaina kely raha havako aho. Na dia vao fotoana fohy monja aza nahalalako anao dia efa miredareda manenika ny fiainako manontolo sahady ny afon'ny fitiavako anao. Tsy mbola nitopo teo amin'ny endrika eo tonga lafatra akory ny masoko dia efa babo ny ara rehetra nonjam-pitiavanao sy ny hanitry ny fananao kanto sy fanaperana sahady raha havako. Mety eza naingo ilay dobon'ny fitiavako azavain'ny fanjava feno manana mangoratsaka ry aiko. Endry fanjava mpanazava ny ririna meskitroka. Babo ny masonao mangano ho ano mitahiry fitiavana marina tsy misy fitaka koa ny fitiavako. Vao nihiratra dia nahita ny fonao feno fitiavana mangoratsaka mangala ala tsy tia mamitaka. Resinao ny foko mafy loa tsy mbola nisy naharombaka. Misaotra indrindra raha havako.
leta tamin'ny fanafana mpanasitrana ny ratrako, le kitana fitarikandroko, tsy navelan'ny tany razako andao azy tokoa fa nomeny anao le anjely ny fanantenako, le iraka ampiarina sy ampisandratra tsy ho lavo ny pozy ny menarana. Etsy raha avako, andoatsika ody any amin'ny akan'ny nofy mahantrako raha sitrako ao. Fanjavako. Etsoroako izany malalako izany. Misaotra tiako a. Mamy ane izany. Fandriva tsy mahatsiaro hoe mainy ny sakay aky. Fa hoana kely tiako. Ka masika loatra ny fitiavako anaoko. Isy ianao koa mahasosotra ka. Ka tena marina nge izany raha avako maniko e. Miredareda mihoatra lavitra noho ny volkano mipoaka ato anatiko fa manendika ny vatako ny famirapiratry ny atsara ny fialam-pitiavanao. Eno ary fanjava be filazo. Etsy ary babeko amin'izay izany havako izany fa sasamiandry ny tsikinao ny akantsika mahantra ny lozan-tomany. Sambatra loatra ry anjely ny fiainako a. Ny herina taona 4 tokoa tiany ny rahana izy tatako fa vao maika memiredareda ny fitiavako azy. Na izy koa aza dia tsapako fa toy izany. Mifanaja tsara izay ary na ny fiarina aza dia tena misondrotra sy mandeha tsara no ny fiezahanay miaraka. Misy aza moa dia vakivava mihitsy fa tena mifanambona moa izay. Ny sasany moa dia lasa mpandoka sy manajanaja daholo nefa aizy tianjava kely taloha. Tena niova tokoa ny fiainanay ary izao vao fantatro ny dikan'ireny mangidina ampisotroana taloha ireny fa kay fisedrana ikioka ny mamy. Ny olontiana nongotana narary be tamiko ireny kay isolo tsara mihoatra lavitra. Fa so ihany tokoa aloha tamin'ireny fa tsy nanaiky ny varotako ny fanana ny dadatora Vinsa fa vatsy no nomeny aho. Ratsy izany dia tsy nisy ny vatanana mpandrosoana ny tatamo e. Tena mahay zavatra tokoa ianao Andriamanitra fa misaotra fa izany tsy nahatakatra ny fihevitrao aho. Tena efa ela marina tsy tativa. Lasa niova be aty izany a. Odio! Ody ny aty o! Ody! Salama, inona ny ianao izay? Fanjava, tena ianao ve ty? Miala tsiny madama fa tsy izany olona lazainao izany a. Diso adresy angamba ianao fa tsy misy an'izany ato. Tiako be. Tsy a, tena izy ianao ka. Na dia niova sy lasa nahazo aina be ara dia fantatro foana ny malalako. Ho adray rery adala. Fa malalalalanao ninona moa? Sao dia adala vaovao ary ianao sa tsy mahazaka an'izany delestazy malaza be any arivo an'izany? Aleo angamba ianao mandeha sao anahirana eto ka. Fanjava, mifona moa e. Ao ianao raha matoty fa aza misakorokoroka fa sao mamindra aretina. Mandehana mihitsy ianao mandeha ihany fa sao dia tsokofokon'olona eo a. Tsy miala eto izany raha tsy miresaka aminao ka. Mila miresaka aminao anio. Ka tsy manam-potoana laniana amin'ny olona tsy fantatro raha matoty fa mbola be ny raharahako a. Iza koa moa mahalala raha rem-pisoloky avy anina makimody izara-katikaty raha sandoko ireny ianao nefa olona andrahana isava lalana androba. Tonga dia ilao fa lolo a. Vetivety fotsiny moa Fanjava.
Fa le ramatoa efa tsy mahay teny gasy sa ataoko fitenina anjely anala dia volon'ny fitiavam-bola ao anatinao e. Sady efa milaza aminao fa tsy izany no anarako. Afialoha ianao. Oka aloha vetivety moa e. Ao ianao fa tsy misy anakatonako ny varavarana ramatoa. Sao dia ampiady mivady akoa fa lazainy fa mampiditra foza orana ato aho. Asana radio. Tsy alety izany aho raha tsy miresaka aminao. Fa le ramatoa ve mifoka kitay menaka sa avy nievoka WC publique? Izay filazanao azy tsy maninona fa tsy mialeto anariva aza ny andro raha tsy miresaka aminao e. Le ramatoa tena manahirana mihitsy ka. Mandrosoa ianao fa tsy ampitangorin'olona eo dia ataovy malaky ny resaka ao fa maika. Tena hita mihitsy ty hoe menarana. Zany izy raha nanaiky mihitsy raha tsy nampandrosoana marina. Rodana izy tia ny farany. Lasa ohatry ny bebe kely zany. Lasa mamaroda be. Izay mandeha ihany tokoa marina ny vakivaky tongotra. Se mbola aiza nefa ty ranom-potaka manonjy. Ka hoeto raha nyresaka ao fa maika e. Mifona fanjava fa diso mamelany eloko. Efa ela ny namelanao ka. Zany ve? Misaotra fanjava. Tsy misy fisaorana fa afaka mandeha amin'izay ianao sao mamindra fanahy ratsy. Andray kosa e. Tia leso malala fa efa miverina. Miverina ninona? Hiverina an-datsa sa hamono ny ratra natory? Sady nga moa ianao ty hiverina ty amin'ny afo be indray e. Hiverina narina ny adisoko sy ny tsy nentina taoko tamin'lahy rehetra. Efa tsy mandray piasa tsony aho zao fa aloha ianao mandeha amin'izay ka. Sipagona betsy. Mifona moa e. Sady ianao moa naninona e. Zara misaotra anao nampitondra an'ireny mangidy sy mavesatra ireny. Nahafahako nianatra zavatra maro. Manaika fa lasa mibogosy be saosy ianao ary tena nampianatra anaiky ny fandaminana ny fiainana ireny. Ary raha tsy nisy menarana koa tsy tonga sainy adama hoe nitanjaka e. Aleo ny lasa omba ny lasa fanjava. Azala-tsaina tsony aho. Tsy mandatsa anao aho fa milaza ny marina ka rariny ianao raha nandeha. Satria any sady feno fihedanana no mamy foana ny rehetra. Indrindra moa fa rehefa mifanoroka amin'izany. Misy parfum na mamy sazezika tsy miziva biolojika fa tsy mahatsatsatso toy ny zava-kely mahantra. Azala-tsaina tsony moa ahy e. Asana Efa tena nanenenako anie ireny e. Ny foky mbola tena tianao. Vao nahitanao ato vao maika miverina ny redaredo ohatry ny fitiavako anao voalohany indray. Tena mihoatra aza. Tena niova be ianao sady lasa nahazo aina be. Voko koa bara matotia. Olona ray ve tsy tia dia ataoko ankahia. Ny kisoa azy ireny fiangonana firany tsy tia azy vao maika izy botrefo mery. Mifona moa e. Ndaotsika ifamerina. Maninona tsara? Koraha tsy paiso ako. Olona sisa mibaly tazara sy ny fiainana dangodango tany ve no iverenako? Koraha tsy pisako azonao rekiperena. Zany ho mbola tena tianao mihoatra ny talongy ahy e. Dia omeko anao mahereza ary madama Andranify Arc-en-Ciel. Raha ianao ny nanjara zavon-drakoto dia nekeko tsara mihitsy fa saingy ianao ny nandra fanarino maloto ka maharikoriko ahy na ny mahita anao aza. Andray kosa lesy. Fa naninona ialany dia lasa niova fanahy be ohatr' izany e. Mbola tsara fanahy ka fa tsy aminao tsony fotsiny. Eny ary. Normal lehilahy raha mbola tezitra amiko. Fa zany eo ihany fa ovaina kely aloha ny tafy.
fa tranon'iza ho aty mijoalajoala be ohatra ny hotely ny arivo mezineziny ipetrahany laty e. Sa ila mpiambina ato? Eny tompoko vavy prinsesy ny rabe taiparaky ah. Tena mpiambina tokoa no ato. Mpiambina ny herim-poko sy ny fananako fa tsy alahelo ny olona na misaviana toy ny ain'ny sasany. Mifona fanjava. Tena menatra anao ah. Mamela ny heloko. Ao re le lafiko ny faladianao e. Ao ianao Ramatotia. Avitsoro ny tongotro hoe avitsoro ny tongotro dia mitsangany ianao teo fa mbola tsisy maty ato akory ka ito manina. Sa efa danga rabe zezika maimbo vava. Malala, mbola tianao moafa mba raiso e. Malalalala ninona fangamo tsy rabe taiparaky indray no malalanao e. Oe, rapanarivo bogoso mantsy e. Sady reny miketrona vo maika mamy. Tsy misy an'izany tsony moa e. Elany tsara sy tsy lany amamina matony tadiaviko indray. Reny ahovo lavinako zao frity vo tadiavina. Ndiana mampiasa biolozika Ramatotia endasina sady reny efa poavra spesial vita ho azy reny ah. Efa tsy misy an'izany tsony aho fa nentiny adalana kely te hanao fiainana fotsiny ato amin'ireny dia tsy nazaka ny vola be nataony hodifitia ka tsy natsinjony ho avy. Fa sao aho efa tonga saina ka hiverina amin'ilay tena tiako indrindra sy voaloham-pitiavako. Ary anarina ny adalako rehetra. Ry-piatsara velatsy. Miala amiko ianao ry Satana. Miala. Ary mandidy anao aho hivoaka. Mivoaso anaitra no manodidina eo ty ranomaso piatsarambelatsy ity ah. Mifona re malala. Mba raiso amo e. Very afomba avonjeo malalanao. Fangaizy ty terena fotsiny Ramatotia. Hatramin'izay zary ary ny navelanao teto. Ny jaly mafy, ny ady rery, nandoalika, tsy nahina-kanina, ny ranomasoko nahafeno barika, ny alaheloko nahavaky fo, ny kikikako nahavaky lanitra. Fa ianao nga teo. Naleonao nanaraka ny rabe taipra. Dia zao vao hoe vonjeo ah fa marary ah. Oh se ny parako hoanina fa ny soja zao lafo vidy Ramatotia. Fona moa e. Dia hoe mody tomany be anao sinema eo indray ve dia hoe anaiky hiverina mora? Non nefa. Fanjava. Ianao le fanantenako. Raha zany no antenaina dia mivolokory ny ray taiparaky isainy e. Fanjava moa e. Aza latsaina tsondre hafa efa resy e. Ary mandehana amin'izay koa ianao mandehana fa nano mijery anao aza mahatsiraviny e. Mampitea mielaka ny daka mandrivorivo betsy. Fanjava malalako moa e. Ita. Andriamanitro. Fa hoany zao ry Fanjava? Fa atao tsy mahateny ianao fa lozanao amin'ny tanondrika fotsiny eo e. Fa iza koa io ry malala? Ay kosa dia efa malala. Marenina ianao ry aina fa tsy malala lala eo ah. Efa veriko aminao foana fa any amin'ny rabe taipra ianao miantsoantso an'izany. Tsy misy kakanao zany fa raha tiana ho fantatra dia izy ny tatamo. Le nisito natao anatin'ny lavaka mangitsokitsoka tsy takatra azavana nanariana ho asan'ny fitiavako mahantra. Le nanasitrana sy ny adalako sy ny tsabo indray fery nanenika ny vatako. Le nanolo tena isolo vaika sy le nameny indray mibanga ny alanao anterisetra. Tsy kosa ry Fanjava. Asam radio. Tsy nijery ny kilemako sy ny fari-piainako fa vonina hiady sy hiara iotrampy ninona dona ry aina. Le olona any nanaiky ity ah. Tsy misy tambony fa tamin'ny fo madio tanteraka. Fa atao tsy mahateny ianao fa ilozanao mivandravandra amin'ity maso tararaka be ity fotsiny e. Fanjava, okizay fa sao dia tafahoatra loatra kosa ny vavanao e. Tsy miraharaha an'izany ary malala. Mbola tsy hampahafiriny nanaovany ahy zany. Okizay malala fa ampy izay a. Zavatra efa lasa izany aleo any. Ary mialahy ianao eo tombotra eo le mena rana tsy vaniny ity sao anaikitra sy amatotra eo indray ah.
Fa tsy ny sofina ramanavinao io ve zany e? Malala ka aloha fa ohatry ny hafahafa nge izy zany e? Io moa sy mpahafahafa mihitsiko. Jereo ty izy fa tamboditra moramora dia tsy mahetsika tsony. Tsy vahiny amin'ny politika sy ny fikanaofana io Andriamanitro, tena safotra ty fa vonjeo malaky. Inona ke ny idirako? Avy moa fa so manino eto izanak'olo ty e. Ianao no manaiky voafitako io fa tsy zaho be fihetsiketsehana be fotsiny. Dada, marary ange ty e? Soromenaka mahagaga na mody asio fofom-bola nge fa tonga dia mitsangana io e. Samy toa mivoaka faroratra koa nge sa mivavan'izany e? Andrekako. Taiparakin-drapanarivo tsy levina angambo zany dia borde. Tsy zazakely ange ka hivazivazy aminao eto ry fanjavy e? Malala koa zany. Ao ary hoe jereko zany e. Io e. Hoay le aza. Tena hoayaka tokoa ty zany Eo aloha ianao areno izy dia batao etsam-pandriana fa za ianjo dokotera malaky. Malala, miverena aloha fa hoaiza ianao e. Ianao nge tsy mahazo manao reraka be e. Miverena tena mbola lasa ihany izy marina fa tsy nihainony akory Inona koa raha nahazo an'le ratsy be ty teo e. Efa kosikosehana ny tongony mbola tsy mifo ihany. Le avokazoko akoa ty lany. Tena hitako ny hevitra rangaha. Aleo akana taitsaka dia atao eo amin'ny vavorona eo fa hoaiza hono tsy fo eo e. Fanjava, mifona resy Zay kosaka. Mitony aloha dia aza miresaka fa makahina tsara e. mifona fanjava, mamelany eko. Diso meloka teo anatrehan'ny fitiavantsika. Nandika ny tiana sy voato ny fanaovana. Izay aloha fa rehefa mahazo aina tsara ianao dia miresaka tsika. Ka mamela ary ve ianao e? Eny efa veriko foana fefa namelanao tamin'ny foko manontolo ary tsy mitana alahelo aminao. Etsy ny tananao mba vinoko. Mbola afaka manantenanao ve ny foko? Izay aloha fa rehefa sitrana ianao dia miresaka tsara tsika e. Matoria aloha fa reraka ianao. Ianao angely fanjava feno manana mpanazava ny alomesy kitriko e. Le an'ny taratra ny lalako hatrizay. Le tokana nahazaka ny adalako. Mba meteza re hiverina ho tsinana nazava ny alom-pahareseko indray. Mba mariny ty sy nytitoana menarana ny raha naika eo andray fa aleo mody ekena raha nga ampitony azy Eny raha havako. Na dia rava sy maizina ary izy teo fa nolalovan'ny rivo-doza sy ny ririny mamanala dia matoki fa hiakatra indray ary ho feno manana ho anao ka ampamirapiratra indray ny alina ho toy ny mitatao vovonana feno fifaliana. Misaotra fanjava amin'ny fiainako. Tena mbola tsy niova tokoa ianao fa tsotra loatra. Izaho no adalana andahoanao sy nandoto ny fahadiovan'ny fitiavantsika. Tsy mendrika anao intsony tena manenina mafy. Izay aloha fa reraka ianao e. Ao safosafoko ny lohanao dia matoria aloha mandra-pahatonga ny dokotera. Fanjava.
Tsy efa ora ray sasany kosa ve izay ny laza dia mbola tsy nipody avy any mahatsara ihany tato amin'izay mpitsabo ny entiny avy any. Ny atamiko ity dia adiny ny findayany noho ny fikoropahana teo ka Asany radio. tsy misy fomba azoko azy. Tsy maintsy ho entiko hamonjy tobim-pahasalamana ihany ty fa meratsy ny toe-pahasalamana ka ny lalana nefa ty lavitra dia lavitra. Ny fiarako tsy misy fa dia tsy maintsy anakarama pilanja zany. Fanjava resy Aza mbola miresaka aloha fa tsy resy zany ianao e. tonga ny fotoana izay tsy maintsy hifandaozantsika tanteraka ry fanjava. Aza dia miteniteny foana rery aina. Misaotranao atamin'ny vitanao rehetra tamiko. Loka aloha izay ho aho fa mbola mitsabotsika izao. Efa manakaiky loatra izy. Ie, efa akaiky ka. Efa kely sisa dia ho tonga. Efa akaiky ny hopitaly. Zany ve? Ena aky aina. Mahery zany avako izany fa kely sisa. Tsy ry fanjava. Ny mpaka hiala eto koa efa akaiky. Tsiry aina. Tsy misy mahazo maka anao eto izany raha tsy salama tsara ianao. Masay vao mijanona kely angelo. Mipilanja azafady. Mba mijanona kely ony aloha ry zalahy vetivety a. Aleo mba eo ambody azo eo amalokaloka eo e. Zay. Fanjava. Aza misahirana amiko tsony ianao fa tsy ilaina tsony zany. Efa be ny vitanao tamiko. Tsy maintsy tsabony ianao ry aina. Tsy maintsy ho sikana ianao. Asany radio. Efa zao ny anjara sazy mendrika fanjava. Namadika anao aka. Nyfadian-tiana ny tany nyfadiako velo rano. Izay tsy mamela mahazo ihany koa. Tsy misy an'izany rehefa mitonidy aza miresaka tsony aloha fa vao maika manakely ny herinao zany a. Efa akaiky ny hopitaly tsika ho hiaka taminao teo. Mifona sy mivalo. Mitalao aminao afanjava. Mamelava tena dalana no tsinitsina sy nanimbasimbanao. Sy ny fahadiovantsika. Moa zay e. Efa niova tanteraka. Nanenina mafy tokoa. Mivaro atanandroy sy amin'ny fo madio ahy. Fimpiraveriko aminao anefa efa namelaneloko tanteraka ange a. Tiamo ianao. Eny raha havako. Ao ary mba oro farany alohany. Alohan'ny atongavantsika ve? Ao fefa akaiky angatsika e. Alohan'ny kipin'ny masoko. Tsy ahita tsony azavany masoandro sy ny arena. Ary ny fiadanana ny matimatesako. Ka nandrisika anao tao foana. Nantoto vatako. Ary nampijaly an'le fanjava sarobidyko. Aza mirediredy eo moa fa ndoantsika andeha. Mengafy moa fanjava. Tsy aroaroako zany havako zany raha zany no ampitony anao e.
Iaina fa maninona ny toa tsy miteny tsony ianao e. Ataony lofika moramora koa. Iaina, efa namelanao nge a. Iaina ho a, valio a. Andao aingana aloha zalahy. Efa mba nanao izay ho afany sy farafahaizany ihany ny mpitsabo fa tsy tanatsony aina. Tsy namela azy ho afa maina hatramin'ny farany tokoa ny voady masina andoharan'ny fadingany a. Tena miaza mba manao ratsy mivadika ary mandratra olona ihany eto ambonin'ity tany fandalovany ity. Fa dia tena tsy afa-bela fa mizaka sy babony ratsy natao foana na ho ela na ho aingana. Ary mbola milanja ny mavesatra noho ny nandratrana ny hafa aza. Tena leo ihany mandeha mahitsy sy marina foana mba tsy lolohavana vaina feo an-tampon-doha. Ary mba iza marina ry olona ny bataina mampisomiebisebo ny mpitsabo sy ny mpanampy eo amin'ny fandriana ilany io e. Andraso io fao. Ohatrany Andriamanitro to tena mivadiko marina. Fa nanina ny vadiko raha sazy a? Potraka noho ny fikoropahana teny an-dalana hono izy raha hiantso ny dokterina ka tsy nahatsiaro tena. Ary avy dia io nentina malaky aty io. Finona daholo ry izao Andriamanitro. Andao aloha ianao mivoaka fa tsy natao an'ny olon-tsotra ato e. Atsoinao ihany ianao rehefa misy ilaina. Zay kosa fa mba natsiaro izy. Iaina, mela ianao amiko fefa ahy izy. Lasa ianao mandefa tsisy toerana ho anao tsony aty. Mela amiko a. Rasazy a, io fa midelira be indray. Avelao ny zanako ry Iaina. Oka ho a. Tsy manam-pahefana aminy ianao fa mela ianao aminay e. Avelao aho afa ho ataonao inona izy e. Asakinday fa sepitra. Fonare. Io fa safotra indray, fa nitelony izay. Tena ho ratsy ty fa aleo atao fotsiny izay voan'ny zazakely aloha e. Tsy aloha ve indray ny avotana? Aleo maka ny hevitra mivady malaky ary aloha e. Zao fanjava, sarotra ny adedrentsika ka mila misafidy malaky ianao, na ny reniny na ny zazakely no avotana. Ahoana tsara hoe Rasazy? Zany efa lazaiko ianao zany e. Tena tsy rariny koa za marina mafy e. Ho any Ambondrombe hitady mpiandro vavahady hitalaoko tsy aka amin'ny fahasambarako fa anakalo an'izany amin'ny haiko izao dia izao. Aza mirediredy eo rery fanjava fa ho taraiko ety ihany sika. Ndro dia anenena anao fa ny segondra mandeha ka vidiana lafo. Sao votsodro eo ihany. Mingavy anao Rasazy. Mba hijereko azy farany ahafahako mandray ny fanapahan-kevitra. Eny ary, fa aty ianao dia efa mila manamboatra saina meloha fa tsy zakan'ny olona morakivy sy be koretaka ny ao a. Tompoko. Ndao ary. Fantsiafa malalako a. Tia raha avako mamiko a. Marary a. Kely ny heriko. Aza matahotra ianao ry vadiko, tiako indrindra fefa eto a. Afeto anilako eto aloha dia fihin'ny tanako. Arenoy tsara. Aza miresaka tsony aloha fa reraka ianao e.
Tsia, sanatsika. Ny sanatsika dia izao tsara. Aza miteny tsony aloha fa vao maika mahakely ny herinao izany fa efa eto anohana naorita tamiko a. Misaotra kitsy foiko. Asa etsovoako ny andronao dia maka aina aloha fa efa mikarakara anao ny mpitsabo a. Malala ny sasakely. Izy avotana fasaha efa tsy namanareo tsony. Tsy misy an'izany a malala. Tsy misy maharombaka anao eto amiko izany. Efa kely sisa ny heriko ka tsy fitako tsony. Tsiry fitiavako a. Tsy maintsy avitra nareo mianaka fa tsy misy an'izany eo fa mahireziny rehefa kely sisa. Dada, safidy ray ihany ange ho ny sisa no azo atao mpitsabo. Eniko ny aty hevitra teo e. Tsy manaiky an'izany ary fitiavako a. Tsy maintsy tafity nareo. Samy tsy foko na ianao na ny menaky ny aitsika. Matoki dia mahireza izany malalako izany. Avy amin'izay fa ianao sisa no andrasana e. Izay fa mahireza ny vadiko tiako indrindra izany a. Vita andrio ry vehivavy maheriko a. Mivavaka ao andria. Inona rery lanitra no ataoko e. Iza no avotana. Avotana veta tamy dia ahoana ny zazakely. Ny mpitsabo anefa efa niteny fa tsy afaka miteraka afa-tsy indray mandeha tsy miverina ihany izy no ny toe-pahasalamany tsy dia tomombana tsara. Dia ahoana nefa raha avotana ny zazakely. Iza no hitaiza. Iza no ampimono. Izay mivady anefa efa samboka amboty avokoa. Izy mba manana raha vavy ihany fa saingy manaraka vazahany apitaka tsy rematsy velona tsony. Zaho kosa laha tokany mafiady. Tena tsy mahatsiaro tena indray izy sady tena latsaka be ny fitetony fony. Tonga dia ataovy daholo izay fomba famelomanaina rehetra aloha e. Tena ohatra ny fahafahavy ty a. Fanjava, tonga ny sigondra farany tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra. Asam Radio. Inona reno atory lanitra e. Toa ilozanao mandoalika sy miteny rereto fotsiny fa mandeha ny ory e. Very hevitra dia mivavaka rasazy a. Tsy misy amaly anao fa resaka siansy ity ka tsy misy fahagagana izany ramose a. Minoa maromaro ny ianao nefa rasazy fa tsy misy fandidiny izany eo ary tsy misy fahasarotana izany a. Filerangaty ve efa mividy e. Eny e, tsapako ny dona sy ady-tsaina mitambesatra aminao. Fa averiko aminao fa ny siansa dia tsy misy fahagagana izany. Mahatoky an'Andriamanitra andrenana arina anao an'izao rehetra izao sy ny zava-manakasina inoko sy ivavahako rasazy fa tsy manary amin'ny ado sarotra izany izy a. Mirediredy. Na andeha mban'ny lohanao ary tsy misy amaly anao izany mihitsy eo. Mino afa tsy manary ao anatin'ny ado sarotra izany izy e. Ela izany fa iza no avotana e. 2 minitra farany mba hiangaviako anao tompoko. Tsy kilalao ange ty fa aina ny resaka eto e. Ndrao ampigadranay ianao. Tsy a. Sazay ataona eo. 2 minitra ho aho mantsy anao rasazy a. Eny ary. Ry Andriamanitra andrenana ary izay inoko mahay ny zavatra rehetra mba tolorisaina matsilo sy matanjaka hiadiako amin'izao ady farany izao. Mila mitsindry mandry avy aminao pahary alalako izay tokony ataoko. Tena izay tokoa. Ohatrany tsaroko ilay tenineny fony fahavelony na dia mbola kely aza fa reny olona maty reny dia mbola maheno ny bitsika tao aminy 3 andro alohan'ny anditriana azy fa tsy afaka mamaly ambavaka sy fihetsika fotsiny fa afaka resahana sy mamela ny tisatisa.
Orangatia, fa tsy efa tenenina ve ianao fa tsy afaka miditra ato fa miandry any velany ihany e. Tsy nivaliany any marina fa lasa izy tonga dia namatany ery amin'ny vatana mangatsiaka n'ilay tovovavy misarona ery ampita. Tena miviky tia marina fa jereo fa nosokafan'ilay lamba manarina azy dia tiniany tsara ny endrik'ilay tovovavy maty. Iaina, mamela anao ary mbola tia manginanao foana na dia efa sara nietraky ny fiainana faharoany azy tsika. Fa mba hiangavy anao, le menaky ny haiko sarobidy indrindra amiko, le ansisa fanantenako. Aza soparana kiaina, aoka izy mba ho vavolombelony fisiana ho teto sy ho fahatsiarovana ny voady ny fanaovantsika fahiny ka ampitondraina ny anaranao. Hita tamo ihany koa tsy nisy ratsy nataony na anahelony taminao. Aza ampijaliana izy mbola ny fitiavany anao aza no nahatonga azo sola afaka tany. Aza soparana re izy fa izy intsony mba ity ara sanatriako ka ianao efa tsy natao ahy intsony fa efa tontolo samy hafa no misy atsika ka tsofirano reram-bola tsy maty ao aminao marina le fitiavana ny kolokoloana trazay. Mba ho setrin'izany dia mampiangavy anao avelao re izy aina. Ory fanjava tsy mikatona lomalemy tia, toy ilozanao miresaka maty efa tsy mahary aninina tsony fa ny hevitra ao angesisana andrasana e. Hoay, tena fahagagana. Fa misy inona? Jere, misy ranomaso mijomy sosa moramora manaraka ny takolany ny vata mangatsiaka an'ilay tovovavy. Iany tokoa? Aza malahelo aky iaina. Aorovako farany ianao dia andao entoko hivoaka fa efa tsy tontolonao intsony ato. Tsy nisalasala akory izy nanoroka an'ilay maty marina. Tena mampalahelo andray ty izy ka. Ao nge mba apio kely raha mise hibata azy hivoaka ato Tena diny tokoa marina. Variana noho ny fikoropahana koa sika fa tokony batainy atsambadika atsy izy fa tsy ampiarahany eto. Rinantro, ikota tamy fa... Rasazy, nanahoana ny vadiko tao? Zao fanjava, mitonia aloha anao vetivety. Fa ahoana Rasazy fa misy inona? Dia sanatriko very lanitro. Fa dia nahoana loatra reny dia... Mitonia aloha ianao dia enohy tsara ho Eny ary. Zao ainao ihany ny fahasarotan'ny adina trena tao ka... Ahoana Rasazy toa hafahafa be ianao dia sanatry tokoa ve... Ahoana reny ilazako azy aminao e? La zao izay marina Rasazy fa aza mampitaintain ianao Nanahoana ny vadiko sanatry tokoa ve ka nandao anay ianao ry tatambo. Tsy kosa ry vady malalako dia avelanao irereto ve zasy ny sombinaitsika voatonga eto ve izy dia ilozanao sahady ry malala miverena rery le tiako indrindra. Tonia aloha ianao ry fanjava fa inona ary ty be konetaka tia. Mila mahery fa lehilahy ny tena ary mbola marobe ny adidaitrehantsika izao Ka mafy loatra kosa zao Rasazy fa iza nefa no miteny aminao fa... Avelao mba hijery malalako farany Rasazy Zao ianohy tsara. Mafy loatra ny ady atrehany ka mbola tsy afaka vangina izy zao fa mbola tena reraka mafy. Ahoana tsara? Fa tsy maty indray ve izany ny vadiko Finanantena marina Rasazy fa aza dehibe vazivazy ratsy loatra ianao Fa nisy ny teny anao nga teo hoe maty izy fa ianao mihitsy ny taitay bombona tsy azo andaharana dia tsy hitako izay lazainy. Ka ianao kosa nge salan'ny tsy ilaza dia fa ratsy be ny saiko hainao ihany reny zavatra nitranga rehetra ireny. Tena tsapako tsara ny mahazo anao ka fa izao Ndiany ianao zao dia zao homany daholo ny entana hiterahana rehetra. Fa ahoana Rasazy
Tsy maintsy entina miakatra izy fa mila fitsaboana tomombana tsara fa mbola tsy ampy volana mantsy ny zazakely. De Zaho mihitsy no anaraka azy ihany. Fantatro mampanahanao. Efa haiko tsara nge ny toerana misy any tatamo hoe eny fa na dia ny fifandraisantsika hatr'izay aza dia tsy hamelako azy hiady rery izany. tena misaotra indrindra raha sazy a. Ary andeana malaky aloha homaniny ny zavatra rehetra fa aza ilaozana midorororo eo indray e. Raha araka ny fanazavana sazy tamin'ny andro atarobia teo izany dia tia ilay hopitalin'ny zazakely natorony raha tsy diso a. Tena hita ny vady aman-janako ihany aza marina fa efa ela tokoa izay a. Tena midobodoboka be ihany izany foko izany sady mangoritsina ny vatako manontolo. Aleo tonodrominary aloha fa toy ity ilay hevitra faharoapolo. Ny dadan'ny zaza marina. Salama ianao raha sazy. Manao anabo nareo aty? Salama tsara daholo. Fa ianao rery tany no nanakory. Tena mandry tsy lavoloha mihitsy raha sazy a. Efa tena tsy andry ery izay nahatongavana taty. Ka ahoana? Mba mora hita ihany? Sarotsarotra kely ihany fa nantany olona teny an-dalana dia tonga. Tsy maintsy tonga koa na ilomanosako azako. Ary andao mandrosoa aloha e. Andray tatamin'ny fiainako marina. Fanjava malalako. Etso fihiniko sady rovako mandrivorivo mamy be izany fitiavako izany. Ary aza fihinana mafy loatra moa e. Tena misaotra an'Andriamanitra fa velona ihany ianao ry vady malalako. Tiako indrindra marina. Fa honan-kery fitiavako. Angatsy tantara be e. Fa nisy mahondra sazy a. Aleoko an'izany ho any fa zavatra tsy misy dikany izany. Tsy misy dikany koa io mehezana. Aleo re izany ho any fa mba iza marina aloha izany ny zanako fa tena tia hijery azy mafy ahy izany e. Toa tsy mba hitako eto akory izy. Fa toa ilaozanareo mifampijery fotsiny fa tsy misy mamaly e. Hono ary tatamo a? Izany hono raha sazy a. Aleo izy no mamaly anao. Tsy azoko mihitsy nareo reto ka aza dia manao an'izay hampiakatra ohatra ny vidim-piainana eto nareo ka. Izao ary a? Mila tony tsara amin'izay aloha ianao fa tsy tahitaitra eo indray. Aty amin'ny hopitaly sika izao. Tonio tsara ny fo. Fa ahoana e? Mitonia aloha dia izay fotsiny. Efa tony tsara fa ela be izany fa anao an'izay hatapaka lalandrivotra mihitsy ve nareo e? Ela loatra. Andraso vetivety ary a? Fa misy inona ary tatamo a? Andriamanitra fino ty hitako ty. Zaza fa inona indray rangatia? Fa olombelona ireo fa tsy misy tôtô anao izany eo e. Ka anankiroa be izao kosa aveko. Dia maninona raharoa? Fa zanakiza daholo ireo raha sazy a. Tena mihoatra ty fa sao dia diso adresy ary ny ray a. Zanako ireo fa zanakiza indray ry ilay ataladala ty a. Maninona tsara ataovy resaka razoko kosa e. Ireo jereo tsara ny endriny e. Ao ary hoe zato izy. Ansaona ny malina mafy reto mahafatifaty kely ny dady e. Manjaka na aleo masiso ane izany e. Aleloia. Avo lanitra ka tsy takatro ry tatamo a. Tanteraka ihany le faniriko hatr'izay e. Misaotra Andriamanitra. Misaotra kivadiko. Ao bizo tetaka be aloha ka. Mangina ry ilay adalala ty fa tsy mirediredy sy mivazavaza eo a. Izay ary oala efa nampitandremako teo hoe mila kalmy ianao tsy mikatona loha malemy io fa tsy hanondrana eto indray. Ka tsy miraraha izany afa faly loatra e.
Fa maninona raha saziny dia tsy nilazaina hatramin'ny voalohany izao a. Io anontania mivadinao e. Fa ahoana izany raha matohako a? Nenenena fenina mihitsy fa voatany ampisafoana dia fa fantatra sy rasa azy io fa mba tiana atao surprise aminao e. So koa ianao tsy ahataam-bava any amin'ny namana any. Areny tokoa fa eto aho vao tonga saina. Hitako angeny toa tsororo daholo ny lamban-jaza tao fa izaho mbola tsy tonga saina ihany e. Tena enjany nareo vehivavy raha hanafinjavatra ka. Tsy nareo lehilahy ihany angeny mahay manafina fa zahay vehivavy aza ny tena tompony rehefa anao fa odo mipetraka fotsiny. Tena manaika ahy. Tena misaotra tokoa raha sazy tamin'ny rehetra fa raha tsy teo angamby ianao dia tsy haiko tsony ah. Tena tsy ho voavaly fa Andriamanitra ny fiadanana ny hamaly fitiany rehetra vitanao. Tsy misy isaorana rery fanjava fa ianao aza ny tena akasitrahako na mpianatra anino a. Fa ahoana raha sazy? Ohatran'ny lasa tsy azoko tampoka indray fa na mpianatra ino ahoana moa? Zay ary zareo vao mino fa tena misy tokoa ny fahagagana. Fa ahoana raha sazy ah? Eny tokoa. Raha ny ara-tsiansa matso ny jerena dia tena efa tsy avitra tsony nareo telo mianaka fa efa hafanenina izahay. Nanampitrotraka ihany koa tsy fahampim-pitaovana any amintsika any ambanivohitra fa dia tena fahagagana. Na ny dokotera lehibe an'ny hopitaly aza tsy nino nahita nareo tonga teto fa tena mahery tokoa ny Andriamanitra ory fanjava. Izany tokoa ve raha sazy? Fa indrindra ihany koa ny tena nampianatra iny dia ianao tsy mba nanaiky resy lembenana teo anoloan'ny masony menandra fahafatesana na dia efa tsy nisy fanantenana tsony aza. Tena midera ny finoanao ahy. Ho azy rery ihany aneny voninahitra raha sazy ah. Na za koa aza tamin'ireny efa kivy ihany amin'ny maha-olombelona fa nataoko tao an-tsaina foana fotsiny ny anatry dadatora Vincent izay taminay hoe tsy manary amin'ny andro sarotra izany Andriamanitra raha hitany fa mahatoky sy mandeha amin'ny fahamarinana foana ianao. Dia teo ihany koa ireny zava-nisy teo amin'ny eny ireny. Tena tsy nino raha tsy masoko no nahita e. Tena nahagaga tokoa aloha iny fa na izaza efa very-hevitra tanteraka angefa nentin-javatra izany fotsiny sisy e. Efa ketraketraka ny fonoko. Dia maty-marina tokoa moa izany iainy e. Tena mampalahelo indray ilay zanak'olona ry zareo ka. Izay indray no sy ny mora malahelohelo olona io ah. Aleo re izany ho any ry malala fa androm-pifaliana izao ah. Eny tokoa ary fanjavako. Fa mba iza marina tokoa moa izany no nataonao fiantso amin'ny zanatsika radio. Iaina sy fitiavana. Fa nahoana kira havako? Fa inona mataitra be anao? Fa nahoana kino izany ry malala ny foko ah. Aina sy fitiavana tokoa satria fahatsiarovana ny voady natao teo anatrehany tany aman-danitra. Fa aina ny fetra ary fitiavana tsy ho faty mandrakizay. Aina sy fitiavana satria aina ny mamelona ary fitiavana ny nampifankatia. Aina sy fitiavana satria aina mitady tsy hita maso mitazona ny olombelona eto an-tany ary fitiavana no mampiray azy ka lehibe indrindra izany. Misaotra raha havako fa tena mamy ry izany. Efa tena saika taitra ihany aho teo hoe aina sy arc-en-ciel. Iza tsara hoe ry fanjava? Ianao tia koa ry fanjava dia tena mampime mihitsika. Ary inona koa izao mampime anareo reo ka? Ono ah? Valio ah? Izany no valio ry dadan'ny zaza. Zavatra tsy misy dikany ireny izany malala fa saleo any ah. Tsy misy dikany koa mahalatsaka anareo fa valio fotsiny ahy e. Malala koa izany dia masika. Anga kosa dia mbola manaizana ihany e. Izao ary e. Iza koa ary izany manapaka korana izany. Sa miandro olo-kafa anganareo? Iza moa no andrasana eo fa dokotera angamba izany fa saiko mandroso e. Mandroso ny tompoko. Andriamanitro,
Izako ty. Izako ty. Tena matoto sa fatiny tsangana sa orera tonga kanjanako ndray ty kosa mifampihinan'olo batitany eto tsika fa tsy misy manaiky mora kosa eto tonga de lao de mivoadiny mbola tsy tezitra fa de livreko marary be iverina any amin'ny afo be any lary le biby sampony ty fa tsy ny zanako ny tsy azana miaina eo oka rery se oka aloha fa tsy zanona zay ny se zany aka. Tsy misy ampitahory lay eo fa lasa ho ary le miaramila ny satany ty miala. Oka aloha mory se fa mba hiresaka kely am'se Tsy miresaka amin'ny mpamon'olona fa lasa ialahy. Asa miandriny lahy. Misy rangera sazy amelezako an'le io Oka mory sery fanjava. Tena mba miangavy vetivety fotsiny Ary taizako ny nafantaran'le ratsy be ty Tena zay vao tena mino fatarana kilosifera sy raha fahafatesana tsy vaniny ty. Miala faingana amin'ny anaran'ny tompona elahy. Oka lory fanjava fa izay indray ianao sy le taitaitra olombelona tsotro io fa ianao ty de tena tsy miova mihitsy. Tsy miraraha zany raha sazy na tsotro io na misy ronono fa ndraty tsy kely lalana. Sa tsy hitanao zao aratsiny zao. Tsy avelako lasany kosa ny zanako ka. Matroky rehefa tsy olon-dratsy zany akory. Mirediredy lahy. Fanjava indray le ty tsy matoky olona zany tsony fa efa voafita ka. Enoy aloha izay teneniny re. Eno ako. Aleo re izy teny aloha malala. Nareo tokoa tena hita mihitsy hoe vehivavy ka. Mora mahatokotoky olona tsy. Efa tsy maninona raha fa alifaso ny resaka elahy fa vao manao fihetsika mahery eo tonga de asosako any ambony rombe de eo ihany fa aza manakaikaiky sao manaikitra. Eny ary misaotra ny sena de zany fotsiny aza. Zao ry se tsy olon-dratsy araky ny atahorany se akory fa za ihany tiry fanjava. Za iza fa aiza no alalako an'la oatra ny biby olona io Za le namotika ny fiainany se fahiny. Le nandrombaka ny amboara teo an-tanany se ty mijoro manoloana anareo ty. Ndrisy fa resy tanteraka ka maninona tsara. Ay mbola le maimbo vava tsy vanina ohatry ny tabapako ny arivo voky ny alahelon'olona ty ihany ty mody manao sary tava sary mihetsika ty. Inona moa mbola toa lahy ty sa mbola tsy ampy alay ihany na mite alay hatram'izay Oka rery se fa zavatra fa mihitsy no atongavako eto. Matiko amin'izay kosa lahy raha mbola mivady aman-janako ny tsy aiza lahy miaina. Aiza le se raingy teo anondromako rano mangatsika an'le ratsy be mampatahotra zazy ty Oka aloha mitonia aloha ianao ry fanjava fa inona ary ty. Ka le ratsy be io hatramin'ny mangarom-biby andavakako. Zay lahy vao tratra fa nasesiky ny razana zany. Tratra ihany fa ela ny ela. Mitony aloha malala. Raha ny atezerako no apariko amin'ilay eto de ho savy lahy fa miteny azay Lasa lahy mivoaka any sao miako misidina mandrivorivo io tongotra elahy kalaraisiko loharahana tehany io Ary ohatry ny efa sarimy baby zaza mihitsy ary izany fa toa tsisy ilantsony koa Fa fantatrao nga izy ry fanjava. Io antanio izy fa nany manonona ny anarany aza mahaletra betsy. Oka rery se mibaby Mitonia aloha ianao Ary ianao ramose inona ny tena atondianao aty? Atao mampisavorivory eto fotsiny de iza marina ianao? Zao ary tompoko. Eny, tena miala tsiny tokoa raha hoe tonga eto amin'izao fotoana izao fa zao ny fotoana hitako sisa mahamety azy angamba. Za tokoa nora-panarivo taloha aminy rasazy Maninona tsara? Raha-panarivo kolektera taloha ve? Eny, za tokoa tompoko. Saingy taloha fa zao efa resy trotraky ny fiainana tanteraka. Tena ohatrany tsy mahabiany ray zany de inona ary zany no ataonao aty de ahoana koa no nahitanao anay tato?
Inona fefazatra ny ratsy fanaony eo dia tonga higafy ny vady aman-janako indray dia mody manao saritavana orery eo e. Tsy aty tsony letsy ny lalana fa dangy aty ela raha ny vady aman-janako no mbola tsy ahaizany lahy miaina. Tsirsea, esoreo an-tsain'izay zany fa hafa ny taloha. Malala koa zany ka aleo re izy anoy aloha fa aza tapahana. Ka le ritsinona mitady ampandradrisy eto ndraiko. Olona fatsora maty ange io e. Taranaka mpanao politika mpampijaly vahoaka sy namotika ny Madagasikara fa izay mihitsy le ratsy tarebe io. Toy izy re Ramsey zao izay tena antondianao azafady a. Tonga eto ary zareo ifona tamin'ny ratsy nataoko taminareo a. Indrindra moa fa sery fanjava. Tsapako tokoa fa ny ratsy nataoko tamin'izay no isan'ny nahavoa ohatr'izao. Mifona amin'ny lelam-paladiry sy mamela ny eloko. Fangaly ety tsy narabaka tsony fa ny foana indray miparaky ny lasa mody mampirediredeo a. Manadondron'olona fotsiny fiala ve na androso ary Madagasikara le tsy ho tafiala amin'ny fanaovany ratsy tsony a. Tsy fanjava no voafita-kela amory-zantsony le tsy a. Tena efa nanenenako daholo sery ny ratsy nataoko ireny fa votateraka tika saino ifonako amin'izay eto a. Fa le ty ve tena vomarina sa mody fanina indray e. Ary mitsangany alahy teo fa angaly ety za Andriamanitra no andoli alina eto. Izy ny mpamela eloka dia ndeha makany. Tena mifona riseva tsy amerina tsony a. Inona tsony koa moa no averyna eo e. Efa tsy sipafoza fangoloka sy tia vola tsony tiany miaraka amiko izao fa efa nisololo-kendry sy fakataranaka. Sa tsy talamo izao ny tarehakanina. Sady avita inona tsony komela amin'ity karosy efa rodana hono e. Eny e, tena rodana tokoa ary sy ary nahatsapa sy nanenina tamin'ny ratsy rehetra vitako tamin'izay ka izay ny tena antony ibaboako ny zavatra maro ratsy nataoko mba ampitony ny saiko sy fanahiko fa manenjika loatra. Eny e, tsy maninona fa mamela lahy zany e. Fa misy zavatra tsy azoko kely hoe maro ahoana moa. Zao Risea, tsy aina rery no nalaiko teo ampelantanany se tamin'ireny fa mbola zako ny nampaniraka olona nydroban'ny fiompiana sy higafy ny fambolen'izay rehetra. Tena ifonana Risea. Maninona tsara hoe le ty? Ay tsy vitany efa nipotea le hazavany ty ny fiainam-pitiavako fa mbola lahy ihany koa ny namotika ny fiariko rehetra tamin'ireny. Tena maratrako amin'izay kosa elandro any ka. Izay alahy vao tena anaraka ny fozavavy lahy eny tsy misy freany io. Okey, tena mifona Risea marina. Tena mivalo an-tanandroa e. Aoka tsiry fanjava fa mitonia aloha fa ato amin'ny hopitaly sika ka tsy mahazo mikorotana sy mitabataba so vao rokato a. Oka re izay malala fefa mifona izy a. Avy eto akaiko eto aloha ianao mipetraka dia misotro rano aloha haingana. Ka le hazavaniny io mampietsika ny tambaviko. Tena mendrika an'io ny afo be fa tena devoly velona io fa tsy mba olombelona. Tena mifona Risea efa zany tokoa zao ny mahazo ahy. Efa afo be mivaivay sahady zao ny fiainako ety an-tany. Mbola aiza nefa ny azo alahy. Tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanaly ty eto. Mba oka re izay malala. Fa ontokoa Ramsey. Raha ny feo henoko momba n'izany rapanarivo izany ange ka tena olona goavana sy ny fosana ary tomombana tsara sy mpanefoefo e. Nefa jereo ty pozinao to sanatria manaratsy fa nanendrika ao aza to manolatrolatra be tsy misy afantarana azy tsony. Mitongotra koa mitondra tehana sy ny sisa. Tena miala tsiny tompoko fa sanatria manadroadro anao. Tena marina tokoa zany ka. Eno fa tantaraiko anareo ny nalasa toy izao. Rehefa tena nivady teny izay saina dia maro ny zavatra niova. Za moa tena tsy haiko fa tafalatsaka tanteraka taminy na dia maro aza ny tovavy niarahako. Tsapako hafa mihitsy izy.
hainy tsara angamba ny napreviara ny marimarina kokoka dia nanaraka ny sitrapony teny aho, niara-ny liba sy nanao fiainana teny. Tsy navela ny iverina nangombokatra tany Ampahamangatsony koa fa mbola maro ny olona nananatrosa tamiko ka dia naleona indray tany akafany nametsy tatsaha. Nandritra ny taona maromaro mivadina nefa dia tsy nentina azo zaza mihitsy izay ka lasa isan'ny nitarika ny korotana matetika izany. Lasa voamaika ny vary lavo tamin'ny toaka ary nahakasitanana azy matetika. Indray andro nefa tonga tampoka tao an-trano aho. Tsy nataoko fantany ny fiverenako fa adino ny volakana entana. Loza amin'ny vatamiko tao. Fa loza hoana Ramose fa tao maloka tampoka teo ny endrikao? Loza tsy napoziko satria izy mifankaty amina lehilahy eo ambony fandriana samy efa komple maro ny tratrako tao. Andray kosa, tena mampalahelo tokoa izany. Inona koa ny mampalahelo anao amin'izany fa tsy ampafiry ny nanaovany azy izany e? Izay indray ianao ry fanjava, azafady rehefa tapahako ianao Ramose, toy izy ny fitantaranao fa tena mahaliana tokoa izy izany. Rehefa teo dia izy indray no avava fa nilazay no zaho ony no antitra sy momba tsy miteraka ka normalina izy raha anao izay mahasambatra azy. Voavoniko mafy izy tamin'izay fa le lehilahy kosa tafatsoaka. Sa moa ny andro triomaka ho any Ambomarina fa izy tatsaha maromaro maka vola tany ka saika ho fetseko oatra ny mahazatra indray. Lasa sy ny ekipako ary naleoko ny tokany namonona heritreritra teny an-dalana kanjo. Rehefa teo amin'ny sampanana makany Ambotsimeloka sy Volomborona iny no tsy hofehiko tsony ny familiana ka nilatsaka tany anaty antsana ny camion ary ny rehetra. Maty avokoa ny rehetra tao fa saharerony no avitra tao ary izay nahamainy vatako manontolo sy natapaka ny tongotro toy izao ry zareo fa tsy sanatria sarodavo izany akory. Tena resy ahy e! Tena mampalahelo tokoa izany nahazo anao izany fa dia mahery indrindra Ramose. Izany ty rehefa manao ratsy aho. Mbola aiza ny azo Allah. Atala sy vendrana daholo mantsy ireny olona mandeha amin'ny fahamarinany ireny. Sangy amin'lahy mantsy ny tsy nisonotody. Mifona ry se marina fa efa tena tsapako tokoa izany ankehitriny. Nitotiny ratsy nataoko aty ka mizaka ny vokany sy manenina mafy. Izay le hoe ny vavany tsy atao be lesy fa ny mamerina azy ny sarotra. Tsy mimeloza fa izay tokoa izany ty vao tena tanteraka le po vaky feno taiparaky. Io indray ianao sy ny vavanao ry fanjava. Efa hoe oka ho azay. Aza manenjitra izy tsony. Aho ianao fa tsy mirarahana izany ah. Tsy ampafiry ny nanaovany io asy ny olona nambakaino azy izany. Sady tsy manendry jesy aka. Fa maninona indray izao izany ka? Mandatsa fotsiny. Eny, tsy mametsiny an'izay aho fa vao izay ao ambony izay rehetra fa tena tsapako tokoa ny hirifiriny izay tamin'ireny. Nanao vaindralahy tsy mba marary tokoa tamin'ireny ka mendrika izay sazy sy tena marary rehetra. Fa hoany tokoa dia iza izany no nikarakaranao tamin'izany? Andro maromaro taty aoriana vao nakarina taty arivo tao amin'ny hopitaly kely n'Andramanonga foana no nitsaboana mandra-pahatonga ny ainana ka. Fa niavako koa ny alangalana daholo. Dia ahoana nefa ny lasa izao nefa rahanao sisa? Nefa izany ve dia ahalany firy tamin'ny fanananao e? Tena lafo dia lafo tokoa ny sara ny fitsaboana tany amin'ny hopitaly ary hainareo ihany moa ny hopitaly eto arivo. Nivoaka ohatra ny rano ny vola. Ndrisy ihany koa nefa fa tapitry ny olona hafa ny maty tamin'ny aksidan iny ny fananana rehetra. Norobainy taon'ny trano rehefa izay tany amin'ny hopitaly. Ho fiatoana ny hava maty ony ka dia rafa daholo ny fananana. Izay sisa kely tavelam-bola kila ny dorany aby ary nanomboka teo dia tanapolo tanteraka dia zao hitanareo izao sisa. Tena mampalahelo tokoa ianao raha izany fa mahereza trano fa fiainana daholo izany e.
fa ony marina tokoa avadika kely aloha ny tafa. Dia ahoana izany nahalalana hoe tato izay? Indray andro hitako nareo ny somebisebo namoaka andramatoa io tanaty fiara hiteraka. Za nipetraka nagataka teo am-bavady. Tonga dia fantatro hoe nao le rasazy tany Ampahamanga taloha. Na dia somary ny salasala kely ihany aza. Anika nanara-maso anao foana. Ka nanjo ihany koa nahita amin'ny fanjava teo ka tapa-kevitra ny anaraka moramora satria zarako aza fa efa ela any te hifona sy baboka aminy fa saingy tsy afaka nidina tany ambanivohitra tsony noho izao mahazo ahitanareo izao ary menatra ny olona maro ny fihetseko tany ihany koa. Fa mba tena sahy ihany koa aloha ianao nanaraka taty raha izany a? Eny, efa natahotra mafy ihany aho fa nisan'ny naharisika ihany koa dia ny fanantenana fa mety ahita ny aina tato aho fa malahelo azy mafy sy te hifamela aminy ihany efa indrisy. Mitady fatratra azy koa mantsy amin'izao. Nahoana no aty amin'ny velona no hitadiavalany maty? Ahoana tsara hoe ry se? Zany e! Sa ataoko fitenin'ny anjely vo azo lahy? Andray! Dia tena lasa tokoa venao ry ainy. Nrisy tokoa mantsy. Eny e, manaiky ava-mendrika aho azy ny ratsy vitako izao hoe mino kosa angamba fa mba efa nifamelonareo satria izay nao mbety teniny tamiko foana talohany nandozany ahy tany amin'ny hopitaly fa hitady sy hifona ary hiverina aminao ilay anotokana nanaja sy niaritra tamin'izy. Tena mifona rery a mandoalika mamelahana e mamindrafo amiko amin'ity androko kely sy sety. Ao mitsangany ianao teo raha zoko dia mangina fa mamela anao tanteraka. Efa namela ny aina ary mamela anao ihany koa. Ekeko fa tena narariny na azo ato amin'ireny ary saika nanao tao foana mihitsy aza. Fa zao fa tena tsapa kokoa nefa fa marary sy mafy ary mahaviasatra mihoatra lavitra ny hazo fijaliana omen'ny tody ireo mpanao ratsy. Izay tokoa le tenin'ny Ntaolo hoe tody natao tsy misy fanafany fa ny sikidy tsy folaka no azo soronina. Fa soa lavo ahy amindra ary soa kenda ahitsako raha zoka. Mangata-pamelana aminao koa ny amin'ireo vava-tsy ambona nandratra anao teo. Tena misaotra betsaka ary se fa olona tsara sy madio fo marina tokoa se. Mahereza raha zoko dia ataovy anatra ny lasa rehetra. Tadidio ihany koa fa ny fiainana toy ny velo ranom-bazimba ka se mivadika aloha kely ile. Tena ataoko anatra ho ary se reny lasa rehetrareny. Ary ho an'ny tanora sy rehetra miaino ty tantara ty. Fa dio ny manao ratsy amin'ny olona fa nitody tsy mba mivalo. Ary tsy misy ratsy maharesiny tsara zany. Manaova ny sora mbola velonaina. Ary mandehana amin'ny fahamarinana trano raha hitady an'Andriamanitra fa izay ihany ny lalana ahitana ny fahasambarana sy ny fiadanam-po. Mpanjava vaovao. Nosoratandra Sandrantana Richard Marcel na Ibila. Novelomin'ny Louise Ravelsoa, Iary Mampiolona, Nantsa. Niaraka tamin'ny Ralala sy Christophe Rabearmanana. Nandray feo sy Nana Tontosa. Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ra teknika. Azo.